tabatsika isatokantrano reny ty alin'ny alady fa sivy amby folo ny volana jona enina amby folo sy roa arivo ao anatin'ny fandarana l'actualité hatrany ianao a iresantsika an'ireo vaovao ny songadina nandritra n'ity herinandro ity a ary ny toetra raha-pirenena mazava ho azy a izay indrina no nanasana tamin'ity androanyity nandriamatoa James Ratsima izay avy eo amin'ny sandratro ny fireneko miarabanao andriamatoa dia misaotra anao avy hatrany nanaiky ny vahiny ny fandarana tamin'ity alady alina ity. Misaotra anao be dehibe koa andriamatoa marika nanasa ary mankasitraka betsaka ary indrindrindra miaraba ny mpijery ny mativy koa. Ny fahaleovantena sy ireo pitsopitso mifandraika amin'izay no hoentsika ho resana ao anatin'ny fandarana amin'ity androany ity a. Herinandro tokoa zao dia higadona ny fankalazantsika ny fahaenina amin'ny dimampolo taona nazahoan'ny Madagasikara ny fahaleovantena. Maro ireo vaovao ny songadina tao anatin'izay a, indrindra tamin'ity herinandro ity a ny fidira Madagasikara ao anatin'ny ny kompanie Air Madagasikara ao amin'ny ny ala ny anexa be, izany hoe afaka indray zany iverina matsy ny zotra makany a Eropa. Andriamatoa James Ratsima, ahoana ny fandraisanao an'izay hoe fa enina amin'ny dimampolo taona nazahoan'ny Madagasikara ny fahaleovantena an'izay a? Raha manao jery todika tsika tafavoaka amin'izay ve sa mbola misy ireo teboka maro izay tokony mbola renina ahafahantsika mampandroso ny Madagasikara? Sotra andriamatoa marika, ery Madagasikara moa ny resahanao voalohany de avy atrany de iny aloha ny valiako voalohany ko ozy ianao mivoaka ny anexe be isika, zavatra tsara zany ary raha tena izay mitanjona atao ambadika fa manamafy a efa ela ny resahana an'io a, ary reny resaky ny masoivo eropeany ireny hoe izaky ny mpitondra malagasy ny natonga an'izany. Marina koa angamin'izany fa manao hoe a tsy voavarotra amin'iza amin'iza ny ary Madagasikara ary ny anexe be, tsy azo privatizena io raha mbola ao anaty anexe be. Amiko zany fa mitaham-bahoaka ihany mbola mitohy. Ary raha resaka manokana an'io ary Madagasikara io a de efa be zay voalaza ny pilote ny roa andry reo tao zay, tsy pasoko an'izay tsony a, fa kosa hoe a hoe a tsy tokony mihitsy na inona na inona misiro na afaka amin'ny anexe be zany aza, tsy tokony ho privatizena mihitsy a ny fananam-panjakana ohatran'ireny fa nama mpivarotra tanindrazana zay manao an'izany. Efa tonga amin'izay tanjony zay mihitsika amin'izao, efa miketrika mafy ry zareo anao an'izany. Ary nefa amiko a raha vao mikasika ny orinasa mpanjakana ikina ny ay pirenena dia miaraka amin'ny fahaleovantena an'ilay firenena zany. Raha izay no kasakasaina ho atao dia mitsotra ny amin'ny valiteniko hoe mpivarotra tanindrazana ary mpamadika tanindrazana zay manao an'izany. Teboka ray moko ty hidirako ihany zay resaka ery Madagasikara zay move ho amina aminareo ve zany aloha zany amin'izao mety ho zakany fanjakana malagasy zany mitazona ny kompanie ery Madagasikara amin'ny izy ray manontolo toy izay hoe anomeny apahany zay hoe para zay action ao anatin'izay iarahana miasa mampivoatra n'le orinasa. Sarotsarotra amiko mamaly ianao satria raha vao orinasa ny tetitetehana ohatran'izany a de tsy orinasa tsony zany a, tonga le vahiny be malety a ny mpiasa no mijaly satria maty kafoka ary ny vahoaka malagasy maty tsetry ny vahiny a avy any velany any. Amiko zany zany de tonga de tsy ny valiny zany ary ny lazaiko teo a tsy varotra mihitsy ny fananam-pirenena, ny zay lasa rehetra ary mbola atao zay zahana azy amerena anazy ho an'ny firenena. Maika fa mbola tsy lasa de amiko tsy mety mihitsy zany ny varotana an'io na apahany na action n'iny n'iny na lazainao azy a de nama manao privatisation ihany zany. Raha ohatra indray hoe raha ohatra tonga de alainy ankapobeany le izy zany hoe tapitra anazy mihitsiny a resaka hafa iny satria efa mivarotra tanteraka zany ny firenena, efa hita fa mahantra de mivarotra ny fananany. Raha ohatra indray kosa hoe apahany araka ny teninao de mazava za teniko zay a, tsy zarazaraina fananam-pirenena, tsy amidy, tsy négociable akory zany a ary tsy mendrika zay manao an'izany. Maninona moa ny hoe ny zaka amin'ny fanjakana hatramin'izay? Hatramin'izay efa firy taona nataony anexe be ny ery Madagasikara
fa tsy mitodika any amin'ny sampy. Ny tena loza be amin'io dia mitera zava-doza ho an'ny firenena fa ny potsampy. Na vola aza izay dradradrain'ny mpitondra amin'izao fotoana izao dia mbola fa ny potsampy io manompo zava-drozy ny baiboly, manompo mamona. Ka amiko raha sahala amiko irery dia izay ny faniriko. Tsy hitako izay akalazana ny fahaleovantena izay tsy misy satria tsika kôlônia tanteraka. Tsy misy fahaleovanteny izany eto ary mazava izany. Natsangana ny armée, natsangana ny fahaleovantena, natsangana ny sainam-pirenena, natsangana daholo ny rehetra hanaovana saritsary ny hoe diversion hoe mahaleo teny nareo fa izahay ihany no mitantana sy mibaiko anareo. Izany anie ny zavatra tena misy, alao azava amin'ny vahoaka malagasy ilay izy fa tsy atao rebirebena eto foana amin'ny vahoaka. Ka milaza hoe aza mieritreritra hoe tsy ho tafavoaka izany tsony tsika malagasy fa mbola teny eo anaty baiboly ihany no lazaiko anao fa rehefa navoaka an'Andriamanitra tany Egipta ny zanak'Israely nge dia nivoaka tafavoaka ihany izy. Maika fa isika malagasy eto amin'ny tanintsika ve dia ho andevozina eto mandrakizay. Izay nangatahako hoe hivavaka ho an'ny firenena ary hitondram-bavaka izay miady ho an'ny fahaleovantena tena izy ho an'ny Madagasikara fa tsy io fahaleovantena lazaina fa amin'ny 26 juin io. Dia manao mitety an'io faritra rehetrarehetra io a tao amin'ny lapan-tanàna izay symbolika amin'ny Madagasikara satria ao ny lapan-tanàna andrenivohitra ilay izy nanangana azy tao ny ambasadera frantsay hoe anay ny nosy kely manodidina. Tsy nahitako teny ny merantsika dia mbola tao ihany mandeha mamangy hoe amboarina ny seny amboarina zao rehetrarehetra zao dia mbola tao ihany no mitohy dia foronina daholo. Ny anjera teto ny conseiller an'ny François Hollande filoha frantsay nalefa teto ny franc-maçon nalefa teto zao jeux olympique zao terenanao amin'ny francophonie ny malagasy. Izany rehetrarehetra izany ve tompoko midika fa mahaleo teny tsika malagasy? Atao ambolehitra daholo raha vao mikasika amin'ny frantsay a satria tsapany fa efa manomboka mitsoka ny rivotry ny fahafahana eto Madagasikara. Ho anareo zany izy ny tokony hitondra an'izay hoe tsy hodrivotra ny fahafahana zay satria raha mandinika mantsy izay ty ivelany dia to tsy dia misy loatra ny fanenjehanareo an'ireo le hoe raha hiteny fotsiny tsika hoe misy la saritsary na fanjanahantany movy zany niverina amin'ny fanjanahantany frantsay ve le tianareo resana sa fa sa le hoe resaka fanatotoloana mihitsy ny tsy mety amin'le fomba hoentsika eto Madagasikara mampandroso any Madagasikara? Misy mihitsy aza mpitandro filaminana an'i Rematomary ka samy teny hoe matoa misy ny 26 juin dia misy ny fahaleovantena. Amiko ilay izy satria jeneraly ny teny an'izany dia tokony andray lesona amin'ny zokony izy aloha manontany satria jeneraly Ramakavelo dia laza mihitsy izy fa saritsary mpahaleovantena fa tsy mahaleo tena amin'ny malagasy. Ny sasany nefa dia milaza tsotra izao fa misy ny fahaleovantena matoa misy ny 26 juin dia nazavaika anao tao ny zavatra ny fironina rehetra anabadona sy anababona n'ilay malagasy ho eo ampelatanany frantsay tsy hafa miala amin'ny vahoany. Laza izy manko hoe maleo teny tsika izany ny filazan'le gendarmerie pirenena teo ohatrany hoe mpanao politika izy nefa tsy mpanao politika ary misy lalàna mihitsy misaka anazy tsy anao politika teniteny foana nefa tsy maininina izany ny fijeriko an'ireny. Inona moa no tenenanao an'izany hoe maleo tena ny gasy nefa ianao manao pacte de défense amin'ny frantsay, misy accord de coopération ataonao amin'ny frantsay, misy an'izao zavatra rehetrarehetra izao a omeny frantsay ianao mody hoe aide nefa karamanao no omeny anao. Amiko le fitenenana ohatran'izany a dia tsy mendrika loatra manamboninahitra malagasy fa manambany tanteraka ny tafika misy azy. Raha lazainao ary fa tsy misy fa tena afaka maleo teny tsika, inona daholo ny mahatonga an'izao zavatra rehetrarehetra miseho amin'izao fotoana izao? Manontany teny ianao hoe a
Inona no tonga misy fampianarana any amin'ny université na tany amin'ny lycée na tany taiza hoe misy zany néocolonisme zany. Afaka ny président Tserana na dia mipetraka ny néocolonisme teto amintsika tompoko nanomboka taminy. Ary fantatritsika tsara ny dikany zany amin'izao fotoana izao hoe inona mbola taony andrinantsika. Dia io karazana zavatra lazaiko anao be dia be io maro an. Ary raha vao mihetsika kely alefa nainy sadeka atia Addis-Abeba ny amin'izao firenena hafo zao nareo miresaka fa tsy mahazo miresaka aho mianakendry nareo tady fahaleovantena andefasanay tafika tsekeny fiarahamony pirenena nareo malagasy inona midika inona zany rehetrarehetra zany lalàna foronina rehetrarehetra hatramin'ny lalàm-panorenana iaina amin'ny malagasy zay lazaina fa repoblika dia lalàna nataony vahiny ketriketrehan'ny tany mpitantany dia tereny ampiariny eto amintsika satria miaro ny tompontsoany lalàna kôlônialisma rafitra kôlônialy no namitraka an'izany dia tsy maintsy eken'la malagasy kely nefa lalàm-panorenana miaro ny zoandry zareo sy ny fananany sy tompontsoa keliny fa ny malagasy tafiditra ao amin'izany a tsy miaro ny tompontsoa amin'ny malagasy ny lalàna rehetra ny seho teto a fa matona velona ndra amin'izao dia miaro ny tompontsoany namorona an'izao rehetrarehetra izao izy era nyfaritra mamorona ilita kely eran'ny coin rehetrarehetra io dia reny ny asiany mamoritra ny vahoaka malagasy na asiany nianatra kely zay la fomba maloto nataon'la général de Gaulle io makiavelika ny fitenantsika azy satria malagasy ihany ny asiany manandevon'la malagasy kely ny lazany efeto efa matsiaro tena ny vahoaka n'Antananarivo ka nandeha ho aiza ianao nandeha ho aiza efa fantany fa tsy maleo teny izy mitsangana tetezo ny aina amin'ny aina manjery sy ny radio sy ny gazety rehetra dia lazao hoe atsangano no saina ho hitanao valina za milaza aminao fa efa mitsoka ho an'ny rivotra nyfahafahana ka nanao inona ianao nanao inona efa fantatry ny malagasy ny lalaka izorany efa nilaza imbetsaka fa taonam-panafahana madagasikara ty taona ity ka eto dia mafisiko ihany fa raha salamiko an'izay matomarika za dia tsy hanangana an'io saina efa saina voahozina io raha hanangana ihany a dia saina fotsy milaza hoe tena resy a fa tsy ho saina foroporonina io le faresena zay ve midika hoe tsy fahombiazanareo koa tao anatin'ny paikadiny entina mitolomana ao amin'ny firenena raha hoanao manokana zany avy amin'ny sanatry ny fireneko tipitenena zany a soriko zany dikan'izay ve zany tsy nahomby ny paikady netinareo a tondra an'izay hoe fahafahana sy fahaleovantena eto amin'ny firenena zay matoa ianao anangana mesaina fotsiny misy ny fotoana re matomarika somaro nanginana misy ny fotoana fanazavana betsaka amin'ny malagasy nefa mahafantatra amin'izao fotoana izao fa ny fitantanana rehetra teto dia tsy malagasy ny tantarainy teto fa fitsangan'olona ho any teto fa ny vahiny a ny taombadika maso mandidy teto amin'ny tanytsika jereo ny zavatra nataony varotany ny tany any fort dauphin iny 450 hectara nisy nahitateny jereo ny zavatra ataony momba ny jirama nyresaka ny airmady ianao qmm ny lazainy fa serity ho ny kromita malagasy be dia be maleo tena ve ny firenena manao an'izany nyvarotra tanyrazana ohatra an'izany mikasika ny petrôly io dia manao gabrara tatateraka ry zareo tondra maleto a le vahiny dia voavidiny daholo mba mpitondranao ary voabaikiny hatrany tampindohany raha izay no hoe a tsy afaka nanaotra zay misy ao akoatran'izay fantatrao fa manana herim-pamboretana izy dia vao nylazaiko teo hoe lezandary eto madagasikara ihany any misy an'io sy ny firenena voakôlônizeny frantsay e gestapony namoronana an'io ary nanaovana an'io a tsotra ve amorotana ny malagasy atao atao mihitsy zay tsy avelona amin'ny malagasy raha vao mihetsika dia hitanao reny bomba lacrymogène ireny raha vao mitabataba dia samborona tadidinao nisy fotoana ny tenenana hoe ho samborona le professeur James Ratsima fa manao incitation contre la haine amin'ny frantsay ary le olona mampiady foko eto
Manina tsamborinao? Ary ny frantsay nga tia malagasy nampahantra ny malagasy otranio? Rehefa tonga kosa ny fepetra, tonga ny taona panafahana, tsy maintsy mitsangana izay. Tsy hoe ny tolona ny tsinaomby, fa maro ny herisetra nataon'ny mpanjanaka. Ary nampitondra dia ireo ihany namboritra ny malagasy, misambotra managadra. Tsy efa mifandimbina mifampisambotra izy dia mifanagadra. Amin'izao fotoana izao malaza be ny fisamborana ny colonel Lison. Tsy efa samy mifampisambotra izy mifandimby rehetra teo. Patron ray ihany ny patron andreo a, tsy patron folo, ray dia ny frantsay. Ary fomba fanakorontanana tanteraka io zavatra ataon'ny frantsay io. Azahoany miditra eto, azahoany mandefa ny kasika bleuany. Efa tetika avoleta amin'ny politika taony. Nefa milaza aminao fa naritinina fa nipitsampy inona tao eto. Tsisy maizina naresina zava-tsoa eto. Na inona na inona koa korotana volen'ny frantsay eto tompoko dia tsy andaitra amin'ny malagasy tsony izany. Efa mahatsiary teny isika malagasy. Ny raha antsika malala fa betsaka amin'ny manamboninahitra amin'izao fotoana izao. Sans attribution fitenenandrareo azy nefa mpirinasa manana voninahitra mpirinasa efa manomboka mitsangana manao déclaration atsiero ary maro ny generalitsika zay tsy tokony ho jerena azy fa pour service rendu namono ny malagasy a toraka bomba lacrymogène dia namena galony ary maro be ny generaly ohatran'izany eto amintsika. Mahavariana tena mahatalanjona dia any amin'ny toby rehetrarehetra any misy braona miaramila vaza mibaiko mitafika malagasy. Izany mahatonga anay miteny foana hoe a tsy misy tafika eto fa miaramila misy manao fanamiana kely a dia mamena fitaovam-piadiana tsisy dikany intsony a efa tamin'ny taonjato lasa fa tsisy tafika zany eto. Matoa zay midradradrara hoe mila manavao ny tafika tsika. Tafika antoko tafika telo manana ny anitra ho azy anabakabaka ny tany ary indrindra zareo nabakabaka sy ny tany a armée de terre, armée de l'air, armée naval. Na sambo ray aza nefa tsy ananatsika samy mpiady na roplanina ray ary tsy ananatsika. Na ny fandriam-pahalemana eto amin'ny toerana avoatanana raha tsy vitatsika. Inona izany ny tena ilaina an'ilay tafika mba manontany tena? Mila vaozina tanteraka merina ny asin'ny tafika malagasy mba ho an'ny tena ho an'ny firenena ho an'ny tanindrazana. Izany hoe tokony manana roplanina sy izany ny firenena afaka miaro ny faritra masiny, afaka miaro ny fananana malagasy sy ny ainy ny vahoaka malagasy. Tokony vidy andreo fitaovanareo izany ny tafika. Ary tokony anana tokony hividy ny enti manana anaratsika. Ireo mpitondra rehetrarehetra sy mpanefoefa eto amintsika nge ka teto Madagasikara no nahitany voly na ny any Dubai na ny any Frantsa na ny any paradis fiscaux rehetrarehetrarehetra any vola ny ala teto Madagasikara. Ko maninona hoe tsy manam-bola tsika efa mbola indrana any amin'ny FMI, Banque Mondiale sy andoalika anao an'izao rehetrarehetra izao ohatra mipangataka mandrakizay ary efa nilaza foana ny namako anankiray hoe tsy velo kataka zany ny firenena ray tompoko. Tsy atao angataka mandrakizay. Atsika Madagasikara ary nilaza momba ny renositsika hoe vola be arena be ny ao afa-tsy ireo QMM sy ny Vatovi sy ny rehetrarehetra sy erity rehetrarehetra ireo afa-tsy ny volamena partonna maro miala eto amintsika zay ataon'ny fanjakana baranahany. Ny olona manao an'izany ko tompoko dia mpivarotra tanindrazana mendrika ho tsaraina ary ho hitany valikasany eo arianao fa tsy ho amelany vahoaka malagasy izany any vahoaka izany fa tsy amin'ny mpitondry dia lazaiko anao koa eny tompoko. Ia, iresaka an'la efa natsidika teo ihany la nosy manodidina zay parsa tamin'iny herinandro iny dia misy fanambarana misy fionana an-gazety nataony Ramatoa Arlette Ramarsona dia efa nilaza izy fa manana an'ireo ataoko hoe manana chance manana
raha misy finiavana zany dia mety ho azo sika aingana ny nosy manodidinareo ahoana ny eritreritra ao amin'izay izy ihany dia mpitsara iraisam-pirenena mahafantatra tsara eo ahoana mipitsopitson'izay resaka lalàna zay marina zany ary tsoroka aminao misy fefa niona taminy a tsy izy any mpitsarampirenena iraisam-pirenena malagasy na teratany vahiny ary zaho koa dia nitety faritra maro ary nitety firenena maro nanao rodianyireo nosy ireo afany madagasikara ireo marina ny teniny professeur Franjevy reny hoe tsy ilaina takiny e ny ONU ary efa nilaza fa atsika fa lepitsarantsika tsy manao ninoninona mandeha amin'ny lalana diso satria atoron'ny frantsay lalana diso tadidiko maro nyireny conférence de presse nataony ireny tany amin'ny Louvre ny nataony efa midika zavatra be dehibe rehefa atao amin'ny Louvre aniza moa io Louvre io midika zavatra dehibe rehefa ao amin'ny lapanytanàna Antananarivo natao fefa nandalo taony ambassadeur frantsay vehivavy midika zavatra dehibe satria milaza izy a fa ho azo ireo nosy ireo ary tsy maintsy ho azo zay manamafy fa nosy malagasy tsy azo zarazaraina tsy azo anombonana non négociable nosy malagasy miverina tanteraka amintsika aloha ny nosy faly zahay satria namaly ny antso izy ary betsaka ny namaly ny antso be dehibe ny association mitsangana tariana nytolona nataonay fa mitsotra aminao ary matomarika fa raha cause perdu d'avance tsy nanao an'io zay fa zay mahafantatra fa tsy maintsy ho azonay ny nosinay nosy malagasy ireo a any madagasikara hitako ny fomba nanaovany azy hoe anao symposium dia antsony olono ny vahoaka malagasy andeha ho any amin'ny ONU ilay vahoaka malagasy izy ange teknisianna malala tsara ny zavatra taony momba ny lalàny dia anangona amin'ny symposium olona maro mitondra folo avy dia tsy fantatra hoe firinjato na firy tapitrisa ny olona ho avy eo hofokisana sakafo dia mba lazao avy hoe fomba hoana ny nahitany vola anaovana an'izany dia mba lazao hoe izy amin'ny finanse an'izany fa manamafy a ho mpanjanaka ny ao ambadika izany mitovy tsisy hafa amin'nytetiky ny mpanjanaka teto anaovana ny francophonia ary izy ny teny mihitsy alao andeha malalaka azaongana fitondram-panjakana za tsy hanongana fitondram-panjakana zany ary tsidina an-dalambe efa nilaza foana fa tsy fombako zany dia avy alao andeha ny francophonia alao andeha amin'ny ara-dalàna fierovana ny francophonia sy ny tetika vazaha rehetra ny ao ambadika ka raha tena mitolona tanteraka ho an'ny nosy izy amerenana ny nosy ohatra ny ataonay dia any malagasy ireo a fa tsy hoe ny frantsai ny ao dia mba mahazo 50% tsika na 40% morisy aza jereo fa manazo firenena kely io atsika madagasikara izay mihitsy mantsy le magaga zany amin'ilay izy hoe nareo mitaky an'ilay izy a tokony hoe raha toka hoe tokony hamondrina hery a lasa nareo samy anina indreny ohatra mifamely za tsy mifamely amin'izy amin'izy milaza ny condition sine qua nonna fa miverina malagasy ny taniny 256 ny isany any malagasy daholy lasa planktornadina drogy arany sasany ary vahiny mipetsaka tompony iza no mivarotra ilaina fantariny zany tsy ireo nosy ireo ihany fefa nanazava teto amin'ny fandaranao tamin'ny resabe a iny bande gesera rehetrarehetra iny mbola manan-karena besika mbola tadiavin'ny sasany goazana ny eo ambanin'ny tanytsika ny ambany mbola nakanny frantsay 500 kilometre carré indray lazay ny fanazy mbola tsy nahitan'ny sasany tabatabany io afa tsy zarery a ary io tolona taoko io nylaza fa tsy maintsy ho tafity io ary nylaza fa taonam-panafahany ity ka na inona tao a dia zay aloha ny condition fa tsy hoe a efa ao ny frantsay dia andao iaraha iasa aminy dia aritatana aminy congestion zany zay efa nylavinay hatramin'ny voalohany ka raha milaza izy a mahavita araba soa araba tsara tsy entina mody any io tanyrazany io fa any amin'ny toerana misy azy any fa ny tomponytsika malagasy ny arena ao anaty ny arenatsika vahoaka malagasy ary naheno tsara ary a na mpitondra fivavahana ary a nylaza hoe le mitaky avy tia voatany nefa izy miperika eto afovoatany tsy malala menatra akory mandehandeha aty azo eritreretina zany hoe amin'ny taona ho avy fito amin'ny folo sy roa arivo a efa miaraka i marika sy andriamatoa James Ratsimba ho any amin'ny ireo nosy manodidina tsy mila visa tsony
matoky anao andre matomarika fa raitinao fa zatsa manambola vidanana andanana dia manaka fa maly tena tanteraka Madagasikara ro afaka amin'izao fanagidzana izao na inona na inona taony frantsay dia fahaleovantena tanteraka ny ilaintsika fa tsy maly tena tanteraka tsika fa mbola olona mpiaro ny vazaha olona napetraka ny vazaha io dia zava-poana ny tolona tao tena milaza aminao fa tsy havita ninininy tsika ary efa tetika maizina avolenta no ampiarin'ny mpanjanaka amin'izao fotoana izao fa raha tena maleo teny tsika azotsika mifaleovantena tena izy tena mangarahary ka tsy tantana ny bolokony koa firenena dia sahiry malagasy malala manao tsy amin'ireo boloko ireo manao tsy amin'ny mpanjanaka tompony ianao tompony Madagasikara ianao foin'Andriamanitra olovantsika Madagasikara ary enantsika ny tanintsika ka azavadipadika ny resaka hoe zarazaraina atsiaroa tokany Madagasikara foko irainy ato fa tsy rebirebena ndraiky hoe foko valo amby folo mbola tetika maloto koa zany tsy ekeny saiko a fa ry zareo mpanjana tany a mpanao an'izany tonga teto Madagasikara koa ny iraka manokana avy amin'ny tahirim-bolo le iraisam-pirenena anisan'ny notsindrin'zareo foana moa zany ty resaka hoe fanjakana tsara tantany ity tahaka izany ihany koa ireo maso ivovahiny maromaro ho anao Andriamatoa James Ratsiana misy ifandraisany any amin'ny fahaleovantenantsika ve ny hoe fametrana an'izay fanjakana tsara tantany izay marina zany inona moa ny zavatra mandeha rehefa zavatra ratsy tantany zavatra lazaiky tsotra anao fotsiny dia mazava be koa ny fongeritreritro amin'io a tongeto izy tsy hanampy fanakorotana nareo banky rehetrarehetra miasa etireto ary angeka banky ny vahiny e na mipandraraha malagasy araky mijaly e zany lazaiky anao hoe matitsetritra ny vahoaka malagasy ary ny mpandraraha malagasy ny mpiasa malagasy a matovony matikatoka mbola vahiny no mitatana ny rehetrarehetra zany hoe banky zany eto amintsika na ny banky santralytsika io ara dia mbola voabaiky ny vahiny io tsisy resaka maleo teny zany io tsisy resaka fahaleovanteny zany io fa raha hoe fitantanana ny firenena ny resahana dia mazavabe nge zao gabiraraka amin'iseo zao e vazaha daholo a mbola maso mandidy eto amintsika ka ilaina amin'ny fomy malagasy le fahatongavan'ny solotenan'ny FMI milaza amin'ny vola io fantatrao moa hoe volamena miainga ao vato avion ray fotsiny ivola tedavina io eny io ary mbola siny condition nefa le volamena anao a atao gabiraraka tsy fantatro le jiolananao an'izany fa tena jiola tsy mataotody fananany malagasy ny liberena atao gabiraraka na io volamena fotsiny ara jereo reny andramena mandehandeha any ireny mitady lalana izy anavotana amin'ny olany ary minoa ianao fa ninoninona fikafika ozy ny tanory tsy ho afabela ny vahoaka malagasy reo zany hoe ny afahantsika mampandrosy tsy mila mindranao vola amin'ireny vahiny ireny tsontsika zany raha mafey tsara ny inona moa ny ilantsika vola amin'ireny efa nilaza foana fa raha hoety manana teto Madagasikara daholo nge volana ondrana tany na ny karana na ny sinoana ny mpitsondra fanjakany tamin'ny repoblika faharoa tsika tsy efa nanao an'izay Andriamatoa James Ratsiana nanao tsika fa fanjakana mihitsy ny manondrana andreo entana ny ivelany tadidiko ireny ka fa le fomba nanaovana azy nge tsy ohatran'izany no izy tsy maly eo teny ianao akory dia ny entana aondranao dony ny zavatra rehetrarehetra satria tsynefa dia tsy ny raisin'olona ny entana finanso mahasavy ianao tsy izay ko le izy misy antony zay mbatonga amin'ny tenanao hoe mbola atao anatin'ny prekareny eny atsika amin'izao fotoana izao mitsoka ny rivotra ny fahafahana tsy izany tsony ny zavatra miseho ary raha mijery ny zavatra miseho any Eropa sy any Frantsa ary ianao dia hitanao ny zavatra miseho any hita io fa alefany ety amintsika ke mipitsopinenany sy vanony avy any Turkia avany dia avy eo jerevany hoe izany tena afaka manakorotana mba azahoany miditra moramora eto aminao loa zany io zavatra miseho etyio e ny fanaovana moske 2800 amin'ny voalohany zao dia efa mbareko efa nidina 2000 hoe ny fianarana silamo rehetrarehetra misokatra za tsy manaka tsy hoe makahala fa irahantsika malala tsy hiverina amin'ny tantarany sunita sy ny shita fa irahantsika malala
sivana tao amin'ny Turquie sy ny volamenin'ny Merkel sy ny Europa ho amin'ny Turquie fa ao Turquie izy manivana indray a dia alefany ety amintsika izay tena tsy tiany any nefa nge be firenena manambola manan-karena ny Arabia Saoudita ny Orient-Moyen rehetrarehetra iny e maninona firenena efa tsy mihinan-kanina fa kere maty mosary ny zanaka ao eto toerana maninona no ekenao alefa ty zany pakbo no mitondra an'izany any antsinanana any Turkish Airlines Mauritius ao ivato miditra mamempona tsy atao ninininy reny olona ireny karakaraina dia mba ahoana ozy le vahoaka kely malagasy manoloana an'izany zavatra izany afenina aminy zany efa manjakazaka amin'ny faritra maro zareo misy antony eneny anaovana an'izany fanakorotana na avoleta ary mandeha daholo zao paikady rehetrarehetra zao araka ny teniko taminao hoe asiana makalaza fahaleovantena tsy misy kefa tsisiko inona nakalazanao eo fa kolonia ianao asiana manangatsaina saina inona nefa hita zao fa tsy izy dia maninona mbola mitabataba ohatranyireny ihany anompo frantsay ndray mba mieritrereta ihany ny kolontsaina antsika malagasy andriamantomarika dia fanjakana andehalahy teto ary rehefa diniako any navoozina antsika dia hitanao daholo ireo taranakeva rehetra ireo ny ambasadirisyny frantsay ny merana taninarivo ny ministra ralamba inytsika zay olona manodidina filoham-pirenena eto mba tsy hitenenako ny anarany tsirairay avy vehivavy fito ny manjakazaka eto ary ny nanapotika teto a aitraitranjaza ozy ny baiboly dia efa niseho amin'izao fotoana izao tapitra nefa izany tonga ny fotoana isika vahoaka malagasy mihitsy nefa matsiary teny ary eto a dia manamafy mihitsy a aza manaiky alemeniny sasany izany hoe tsy vita ntsony tsy ho tafavoaka ntsony ny malagasy diso izany ho tafavoaka tsika tsy ny fitenenan'ireo hoe efa tena maty efa tena resy tsy izany izy fa hitsangana nyvoaka malagasy ary ho afaka tanteraka nyvoaka malagasy za zany mino fa raha tadidinao mby le tsotra be le izy jesosy kristy no manapaka an'izany fa tsy ny fanompotsampy alao azava ny resakitsika zay ny resaka anefa misy fanontaniako ray ity andriamatoa James Ratsima rehefa resaka tsika an'izay hoe fahaleovantena zay dia resaka ihany koa ny tafika dia misy mba revirevin'izay namana jeneraly zay raha sendra mijery mifandarana moa izy dia milaza hoe raha misy any fotoana iray ho izy a mba nofinofo noho izany hoe ny vahoaka malagasy mihitsy ny manampy ny tafika amin'ny alalany fanomezana ohatrany hoe karazana tsipaipaika ireny isatoana mandala an'izay ve anao sa tsipombo an'izay mahatsiary teny izy zany fa efa tsisy vidiny tsony le tafika ny vahoakany e ny maome karamany tafika malagasy volam-bahoakany ny anomezana ny karamany e ary matoa amin'ny teneny mety manana amerenana ny asin'ny tafika vitatsika tsy mila mangataka ny FMI banky mondiala na iza na iza ananatsika izany ary arenatsika daholo ny voaka teto na ny volamena na ny bois de rose na ny safira miainga any atsimotsimo any misy aéroport miainga any amboarytsika ny tafika anana toby isaky ny faritra rehetra tsika manerana amin'ny Madagasikara tsy ampy akory ny tanora malagasy anampy sy amerina ny asin'ny tafika tsy ampy akory na ny efa retraité ary ilaina verina fa tsy ho ampy satria rehefa tena merina nyzanyny tafika izany tsika dia milaza aminao a fa tsoroka eto aminao fa anisan'ny nanoratra ho an'ny tafika koa manazava hoe aiza ny lalaka izorana omeo tanana ivavaka tsika fa voaka tsika Madagasikara
Izany tsy tokony zareo koa ve nomena tanana ihany koa? Efa mamin'ny tanana ny vahoaka malagasy matomandohan'ny karamany e. Fa tsirovana ny 650 taona ny lanin'ny frantsay a io tedaviny io a anniversaire ny tafika ny io e fa tsy anniversaire ny indépendance zany e. Ny tsangana ny tafika nanaovana an'io. Dia iny ara ny anareo fa lohanareo amin'izay ny karamany tafika ireo. Efa nanazava loatra hoe inona marina ny zavatra ilaintsika amin'ireo tafika ireo. Inona ny tokony ataontsika mba hamerenana an'izany hoe ho an'ny tanindrazana. Zanaka malagasy ireo, marina fa voatery, voatsindry izy nanao an'izao zavatra rehetrarehetra izao no namandatsa-bomba aza. Nefa kosa efa mahalala izy izao, malala ny zavatra misy sy marina. Ka milaza eto Andrimitomarika, tompona andraikitra 100 isanjato amin'ny fahatra amin'ny malagasy ny tafika raha mbola manohy an'izao zava-misy eto Madagasikara izao. Tompona andraikitra 100 isanjato ny bonokom-bazaha raha mbola izao no miseho eto Madagasikara. Indrindra fa efa mahalala izy izao fa saritsarina fahaleovantena napetraka teto. Ary jeneraly ray aman-dreny zokobe nefa milaza mihitsy fa tsy mahaleo teny izany tsika. Dia manamafy a izay foana ny tolona nataonay ary misaotra ny jeneraly a amin'izay lafin'izay. Fa ny zavatra fotsiny apiako hoe a na 26 na 14 samy mbola fetin'ny mpanjanaka izany jeneraly. Fa mitanana azahoan'ny malagasy tena fahaleovantena. Fantaniko farany ary ty e. Eny tompo. Anatsarana indray ny resaka ataoko hoe hetra izany hoaverina ny karatra isan-dà mandalan'izay ve nao sa tsy mandalan'izay? Efa resa be izy io a. Mahantra tanteraka aloha ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Karatra isan-dà inona indray mbola misinao alohany eo a efa betsaka ny resaka natao taminy. Izany hoe tsy afaka miezaka ny asa intsony malagasy izany raha azoko tsara? Tsy izay mihitsy le izy. Contraire an'izay ny zavatra atao. Omeo asa daholy zay mantsy ny 80% amin'ny malagasy ary vitatsika izany. Ame outil de production aloha ireo mahatra rehetrarehetra ireo. Meo tany izy, ame outil izy, miasa izy dia mahavily tena. Azonao ampiarina amin'izay ny zavatra tianao atao rehefa avy eo a amin'ny rariny sy intsiny. Fa amin'izao fotoana izao mitrongy anie ilay malagasy vomana e. Izany hetrahetra anao izany a tsy fantany izany. Io fetifety mibahana ny lalana mahazo ny malagasy ambotaiazy matsiraviny io ngany fanjakana tia alala manao fetifety izy a andrebirebena diversion an'le voaka malagasy. Manao fetifety izy a tonga amin'le hoe que demande le peuple de l'eau pour boire un pain pour grioter. Fa ny tena loza amin'io dia maniratsira mpiasa malagasy izy. Maninona raha farany volana fotsiny amin'ny 26 sy 27 ny natao dia vita. Tsisy afaka miasa ny olona fa bloqué daholo. Tsy hoe tiana hitako maizina daholo ny zavatra rehetra fa tsisy zavatra logika intsony mandeha eto amin'ny firenena. Tsisy administration intsony eto amin'ny firenena. Ilaina fanavoarana tanteraka. Ilaina soloana ny rafitra kolonialina rehetrarehetra teto. Izay vao mahaleo teny tsika. Fa raha izao no mitohy asa zay tsy ho eto. Roviana amin'izay ary no voaka anareo ilay tena hoe vaaolana mazava hoentinareo anatin'izay hoe fanarenana firenena izay. Efa nilaza foana ne izay. Mbola pahany ihany manko no navoaka tamin'izao. Ah, tamin'ny conférence farany teo efa namoaka betsaka izahay a. Fa io a tetikady. Vao manao izay dia iny ny frantsay fa miazakazaka. Tena mitsapa izy hoe mbola misy ve le patriotika patriotisme ao Madagasikara. Isaky mihetsika dia iny le frantsay. Izaky mihetsika dia samboury anao fisef d'inculpation hoe tsy tia frantsay. Ohatrany dia hoe nafalifaly andrareo ery hoe faly ery izy fa mahazo tompontsokely amin'ny frantsay. Izany anie nidikan'izany. Izay no mahavariana. Ary raha ohatra ka hoe tena vaaolana ny tadiavina dia efa namin'ny vaaolana goavana ao anao anankiray fotsiny fa mbola betsaka. Tsy mila mangataka, tsy mila mandalika aho fa nety manana. Mananytsika, atsika ny tany, atsika ny nosy. Ary ny zavatra atao voalohany aloha dia fiarovana ny vahoaka malagasy sy ny aim-pirenena. Ny ain'ny malagasy mihitsy amin'io insécurité mitranga isan'andro isan'andro. Omeo asa araka ny teniny mahoana tadidinao. Raha mangataka trondro izy ozy dia meo amin'ny saoa.
De ambe outil de production fotsiny ho a le 70-80% tantsa matra. De hitanao firoborovon'ny malagasy fa tsika miasa ny malagasy. Fa terena ampahatrana mba tsy hitraka. Zany ny tena marina. Fa ny malagasy amin'ny efatra maraina dia efa lasa milanjangady kely mba kely tsara. Ameo tracteur izy, ameo tany malalaka izy. Fa tsy omenao an'izay sy izao rehetrarehetra izao omen'olona va amenao vahiny ny tanindrazana. Zany ve ny vaholana? Nangataka foana teto aminao. Zay mpitondra rehetra. Ampanaovy débat amiko amin'ny radio publika sy ny télé publika. Ilazana marina sy alalan'ny voaka malagasy ny marina. Eny ary. Mamarana fandarantsika izao a fa meloha ny anakatonantsika tanteraka nyty fandarana l'actualité ity dia omeko telo minitra anao andeha ho James Ratsima. Anomezanao ny afatra ho an'ny mpijeritsika. Dia ny fohy fefabe any zay voalazantsika teo zay ndre matomarika. Engany e ka sorebrebena tsontsika voaka malagasy lazaina fa tsy ho tafavoaka antsika tsony Madagasikara fa tsy maintsy mila vahinytsika ao ambadikitsika. Maninona reo firenena eran-tany miara-miasa amin'ny firenena maro? Afaka miasa izy a zay firenena tiany iasana. Fa isika malagasy terena hiasa miaraka amin'ny frantsay zay vao tafavoaka. Maro ny firenena efa nanao déclaration a nanambara fa antsika ny nosy. Maro ny firenena efa milaza fanampyantsika na ara-tafika anao formation an-tafisika. Ary nilaza teo fa any malagasy ny zavatra rehetra ary tsy ho afabela eto amin'ny tanindrazana ireo malagasy namotika ny firenena teto. Mbola manamafy a fa zanaka malagasy ireo mbola fotoana izao amerena ny zavatra rehetra amin'ny lonony. Fa tsy maintsy hiseho, tsy maintsy ho afaka ny firenena na tiana na tsy tiana taona mpanafahana ho aty. Ary maminamafy farany aho fa androm-pivavahana sendra tonga androm-pivavahana le 26 io andro alahady. Vavahantsika malagasy eto am-bavaka izahay dia ho afaka Madagasikara. Eny ary. Dia misaotra anao James Ratsima, misaotra anao nanaiky ny vahiny fandarana tamin'ny tialy teo. Mankasitraka anao ry matomarika dia anisan'ny faly dia faly ary mbola antsoinao. Eny ary. Ianao moa dia marihana fa isaky ny antsoina dia manaiky foana ny vahiny eto amin'ny fandarana izay vokarin'ny fahitalavitra matevi. Dia misaotra anao. Misaotra be dia be dia mankasitraka tompoko. Ia, zay ihany koa no hoentsika mamarana sy manakatona atreo ny fandarana l'actualité tamin'ity androany ity. Isaorana ireo teknisiana niara nanatontosany fandarana izay ihany koa dia manasa anareo hatrany a anaraka ireo fandarana vokarin'ny fahitalavitra matevi veloma ary tompoko.